Faly miaraba amin'ny fiangonana manao hoe tsangana tamin'ny maty Kristy. Dia hiriavana homantsika ny larakira FFPM 75-50 sy ny 70-100 ho amin'ny fiderana rehefa avy eo. Larakira 50-70 sy ny 70-100. Mino ny fifaliana ao amin'ny tompo. Riavana, ny tena fifaliana ho antsika dia ny mpamonjy antsika tonga tetỳ an-tany nanafaka antsika tamin'ny elintsika mba hananantsika anjara amin'ny fiainana mandrakizay. Tonga ho anao Jesosy Kristy, fa ianao kosa andrasana mba hanantona azy, mba handraisanao izany famonjena atolony anao izany. Ndeha hosokafantsika amin'ny baibolintsika ao amin'ny perikopa voalahatra androany araka ny filazantsaran'ny Lioka, Lioka 2:2 ka ny 17:50 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, dia nandeha faingana izy ka nahita ny Maria sy Josefa ary ny zazakely nandry teo amin'ny mpihinanam-bilona. Amen. Tonga ho anao Jesosy Kristy, fa ianao kosa manantona azy a, meteza ho tahaka ny mpiandrondry raha vao nandre ny teniny anjely a, dia nandeha faingana hitady ny mpamonjy azy. Andeha hivavaka isika riavana. Jesosy Kristy tomponay eo, tena faly ny fonay amin'izao maraina izao midera anao. Faly ny fonay mankalaza anao satria tonga tetỳ an-tany ianao hamonjy anay, hanavitra anay, ho afaka amin'ny herin'ny ota, ho afaka amin'ny herin'ny fahafatesana mba hanananay anjara amin'ny fiainana mandrakizay. Dia renainao Jesosy no niasa mpamonjena nataonao anay. Ankehitriny dia taiotsy ho fahazaranao anay ny fankalazana ny andro Noely. Taio izao fotoana izao a, tsy andalo fotsiny, fa kasio ny fonay Jesosy, kasio ny fonay mba hitempo fitiavana anao, ary taio izahay mba tena hitady marina anao amin'ny fonay rehetra, amin'ny sainay rehetra, amin'ny fanahinay rehetra Jesosy. Taio ny fifandraisanay anao mba ho velona, mba ho marina. Andraisanay marina anao, andraisanay marina famonjenana tolotra ao, satria ny tenao manambara fa izay manana ny zanaka no manana ny fiainana. Taio izay mba azo antoka fa efa tena nandray marina anao. Ankehitriny dia raiso ny dera, raiso ny aza tolotra anao ilay mpanavitra, raiso ny fanolorany tenany tsirairay, ny fanatonanay anao mba tena hoanitra manompofina ankasitrahanao. Amen. Andro mala sasa ty sotoko la iandro zay niseho ny Jesosy zay nantena ny mpamina ny to nampisy ny alanana ny fali sy ny ompiakafy
mandery havana mbola ho jeretsika ihany le filazantsara Luka toko faharoa teo ihany fa ny andiny fasivy ambe folo Luka toko faharoa ny andiny fasivy ambe folo manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy fa Maria kosa nitadidy izany teny rehetra izany ka nieritreritra azy tao am-pony amen zavatra tehiristika ao am-pory havana dia izay zavatra mahafesan'ny tanja amintsika dia amin'izao maraina izao manontany antsika ny tompo hoe inona no mahafesa-tanja ao anatin'ny fonao olana ve sa olona ve sa projet ve fa meteza ho tahaka ny Maria nitadidy mamakafaka mandalina ny teny rehetra sy ny fahasoavana rehetra sy ny asa rehetra no tanterahan'Andriamanitra teo amin'ny fiainany andeha mbola hiderasintsika noho izany Andriamanitra ray malalo Andriamanitra tsara ianao ary Andriamanitra mpanao ny tsara. Saotra anao miteranao no niasa fahasoavana tanterahanao amin'ny fiainanay isan'andro. Raha tsy ny fahasoavanao dia tsy toy izao izahay. Misaotra ny amin'ny teninao fa nilo manazava ny tongotray. Izoranay amin'ny lalamarina rehetra tianao hitondrananay. Misaotra ihany koa na amin'ny toriteny rehetra ny amin'ny fampianarana rehetra avelanao renesinay Andriamanitro mba fampahirizana anay mba hampatanjaka ny finoanay ampio izahay mba hitahiry ireny taio mba tsy hisy ho very izy ireny ary taio mba tsy hijanona ho fahalalanao anay hoe abe ny sainay fotsiny fa mba tena hoe tondra fanavaozana eo amin'ny fiainanay amin'ny lafim-piainanay rehetra na amin'ny fomba fisainanay na amin'ny fomba fiteninay na amin'ny zavatra ataonay taio izay mba haharitra mifandiniana ny teninao hitombon'ny fahalalanay hitombon'ny fahendrenay izay tsara lavitra noho ny volafotsy tsara lavitra noho ny volamena saotra anay ihany koa na amin'ny asa rehetra tanterahanao amin'ny fiainanay tsy zavatra ny raisinay na tonga aminay Andriamanitro raha tsy ny raisinay avy aminao izany fona aminao ny efisahay fa indraindray izay dia efa entim-pahazarana indraindray dia verinay fa mandeha ho azy ny zavatra rehetra ka tsy mba mahay misaotra anao izay tsy mba mahay mankasitraka manomboka androany taio avesa-tanja ao amin'ny foninay ny teninao sy ny asa rehetra tanterahanao amin'ny fiainanay ary amin'izao maraina izao koa dia libereo ny fonay ho afaka amin'ny zavatra rehetra mamisatra azy fa atolotrahanao amin'ny fonay Andriamanitra mba tena hoe isaintsaina sy amisavisa mba ho maminay ny teninao sy ny asa rehetra tanterahanao amin'ny fiainanay atolotrahanao ny fonay Amen.
tranay ho anao irery an'Andriamanitra. Amen. Anio alahady faha enina amby roapolo desambra raika amby roapolo amby roa arivo. Alahady manaraka ny krismasy fiantsoana sefala. Alahady isaorana an'Andriamanitra noho ny fahasoavana eto amin'ny fitandremana isotro fitiavana. Mamarana ny lohahevitra isika hoe minoa ny fifaliana ao amin'ny tompo. Aoka hitsangana ny fiangonana anao ny hira fanevan'ny synodam-paritany Antananarivo andrefana miorena. Aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindrampo ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Isaotra sy hidera ny anaran'ny tompo isika manao hoe fa zaza niteraka ho antsika, zazalahy no omena antsika ary ny fanapahana dia eo antsorony ary ny anarany atao hoe Mahagaga, Mpanolotsaina, Andriamanitra Mahery, Rainy mandrakizay, andrian'ny fiadanana. Ny androson'ny fanapahana sy ny fiadanana dia tsy hanapahataperana eo amin'ny seza fiandrianan'i Davida sy ny fanjakany mba hampiorenana sy hampitoerana azy amin'ny rariny sy ny intsiny hatrarany izao ka mandrakizay ny fahasarim-piaron'i Jehovah tompony no maro no hahatanteraka izany. Amen. Yeah.
Ry Andriamanitra be fahasoavanao sady rain'ny fiadanana ray be famindrampo ianao ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Indreto izahay zanakao tonga mankalazanao fa tianay ny famonjenao sady maminay ny fitiavanao ka faly sy ravoravo izahay mideranao satria antony fiainanay Jesosy Kristy lay mpanavitra sy mpanafaka ary mpamonjy anay. Sambatr'izay Jesosy manana anao Andriamanitra mahery rainy mandrakizay andrian'ny fiadanana. Ity fanompom-pivavahana alahady farany amin'ity taona ity dia natokana hisaorana anao noho ny fahasoavana noraisinay taminao, koa raiso ny saotra sy ny dera mba ho voninahitry ny anaranao irery, ary amin'ny anaranao no anaovanay ny vavakay. Amen. Petraka ny fiangonana aritra hitsangana kosa ny ankizy sy ny tanora. Sous
Andeha arakamiko ianareo amerina an'izao vavaka izy. Ara hivavaka isika. Jesoa, tsaronay ankehitriny fa teraka ianao. Enga ne mba hitondra fiovam-piainana aminay. Ny fahatserovanay ny fahaterahanao. Misaotra Jesoa. Amen. Mipetraka ianareo araka izay tanora. Lioka toko faharoa. Irahantsika mamaky ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Amin'ny anaran'ny Tompo. Ary tamin'izany rehefa niala teo aminy ireo anjely ireo ka nakany an-danitra dia niresaka ireo lehilahy mpiandriondry atreo. Amen. Mpiandriondry a nilazan'ny anjely teny somahafaly. Ny teny a renireto mpiandriondry reto a dia niteraka anireto. Satria moa zao mbola andro fankalazana ny Krismasy a resaka hoe Jesoa teraka. Ka ny resaka eto a dia niteraka. Niteraka inona ny fandrenesan'ny mpiandrondry a ny vaovao mahafaly. Zavatra telo. Eo amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo a rehefa lasa any an-danitra ilay anjely a dia niteraka hetsika tao amin'ny mpiandrondry a ilay teny. Andeha isika ankany Betlehema ka izaza ny zavatra vo tonga izany izay nampahafantary ny Tompo antsika. Niteraka hetsika ilay vaovao mahafaly. Fahafaharoa koa niteraka asa ilay teny a reny mpiandrondry. Dinyny fafito ambin'ny folo. Ary no nefa nahita izy dia nampiely izay teny nolazaina taminy ny amin'izany zaza izany. Nampiely izy. Niteraka asa fampielezana ny vaovao mahafaly a ilay teny reny. Ary fahatelo a niteraka fankalazana sy fideranan'Andriamanitra ilay fandrenesan'ny vaovao mahafaly. Andinin'ny faharoapolo. Ary ny mpiandrondry niverina nankalaza sy nideran'Andriamanitra noho ny zavatra rehetra izay reny sy hitany araka izay nolazaina taminy. Niteraka hetsika, niteraka asa, niteraka fankalazana sy fiderana an'Andriamanitra. Ry zandry sy zanaka isany, rehefa mba mandre ny teny ianao, mandre vaovao mahafaly ianao a, ataovy miteraka hetsika ny fandrenesanao a ny tenin'Andriamanitra. Ataovy miteraka asa ny fandrenesanao ny tenin'Andriamanitra ary ataovy miteraka fankalazana sy fiderana ny fandrenesanao ny tenin'Andriamanitra. Rehefa fotoanan'ny Krismasy ohatra izao tamin'ny fotoanan'ny ady lehibe dia natsahatra ny ady. Samy mba misaina, samy mba mahatsiaro ilay hoe andro Krismasy a mitafika mifanandrina. Tia nisy tantara no tantaraina ankohonana miaramila nandray anjara tamin'ny ady lehibe. Zavatra nitranga dia nampietsika ny sainy sy nampahery an'ity rainy a tamin'ny vanimpotoana nampangiry firy avy mafy a tahaka izao. Indray andro dia teny ambavahady ny andeha tafika nisy azy ary nitsidika an'ireto andeha tafika ireto a ny mpamatsy ara-panahy. Nomeny lehibe any alalana mba hivory
izay resy lahatra andray a fatsipanahy dia nisy miaramila tokony ho folo teo eo tao anatina kriatra kely tsy lavitra fa raha ilainy lehibe ny antsoina dia tonga maika taony nanaovan'izy ireo a fotoana ny resahan'ilay mpamatsy ara-panahy azy ireo nampafantariny azy a makasika ny tompo jesosa sy ny fampanantenana fa ho eo anila ny mandrakariva naiza naiza misy azy a ireto miaramila ireto a eo anilandreo a jesosa rehefa avy namaky baiboly sy ny vavaka ilay mpamatsy ara-panahy dia nanasa izy anao hira-pivavahana iray dia ny ray hevitra reto mpiara-mivavaka reto ny safidy hira fantatra maneran-tany ilay hira hoe ny hirako iza ray be fity ny hoe ho akakinao bebe koko zay reno hirako mandra-pafatiko atreo menamenatra aloha tamin'ny voalohany somary ny afinafina dia ny amafy le hira ny amafy le hira ary rehefa tonga tao amin'ny fiverenany le hoe akakina dia ny mafy be le hira ary nanako ako le hira rehefa niverina namonjy ny tombony reto andeha miaramily reto a tsy tapitapitra izay nanako avy any alavitra ndray ny feo lay hira teo avy any amin'ny mpifanandrina ndray tamin'ny feo hafa hirany finoana izany rehetra izany ary tsy voasaka ny sisy tany tsy voafefy ny fifanandrinana fa nampiray a ireto a mpifanandrina ireto tao anaty fiombonana nahatsiaro a fa andriamanitra ray no iombonana ilay andriamanitra sady rainy jesosy kristy a no mpamonjy a antsika izany no nateraky ny fandrenesana vaovao mahafaly ka raha mba mandreny vaovao mahafaly ko isika aoka mba hiteraka andeha verintsika hoe inona ny voalohany hiteraka inona hetsika hiteraka inona faharoa asa hiteraka fankalazana sy fiderana an'andriamanitra ho an'andriamanitra irery ny voninahitra Thank you.
Iarăi că-i favac sigă tu. Tumpo, s-o ce-a nu-ncea ezai, fambulan menofton, amachină se în un anten nou. Mă gătă că-n fane n-o mas nizai, arțea am nepanup nou izai amac în ten. Oan vau ca nou, băutenă pin paca tu, ca-n ampifalin am se în un anten nou, arendață că-i zanea oan pun. Ajo am panup nou izai tunja ne-a face o cus, ia nou n-a ne-nge în lelan, ca o ca si la zavăt se si cea pun noi ani. Atone am ne-nara noza am favac sani. Amen. Ara când mă asa, ce tom fit în ce mani sut fitiavan? Tem pe pul tiema n-o mai chină în teni, izac ne-a la atfara ne-am fulan. U fă-n pația Ivan, fă-n tu mă vă cțe so Cristi, si u marș când fiu bună Cristian. Iar acum mac si e în suga cea mas nisic, om fă nechenă ta lu, buc nisaia. Isaia tu că fai fapul, andin faen, ca ce-am fa fal. Je faita te uvai chinam ne narantump. Mi sfeu ma noe, mi ansu, fa un fa mal quasi, inna nu ansu atoc. Te inten ja izue, izo nu ansu ato nou. Mi el nătu inia cea niu la reci, tu înfunchează în ensam fa aretan. Mi amaina niaici, mi amalazu înfunchează, reva serana fufne întump. Miel nătu ne aceat cu niul, en, mi-a mai na ni aici, mi-a malaz un funcheaz, fanten na geman si că nu a așa ma jaxei. U tu ez atzika fa makina sura cea masen, o un fane ken a vau fau, fila zanza a kan luk, luk a tuk faru, yanzi fati ubi ful, ka a cea faru pul, Refa ida de o vachina în arantump, refa la zanianzele în firă în intanci, că tu pian juci, de fapt că se adormiți în pietile emisichi, zaza, saba, profuna, pale, întubați ca isani, de a defenga ni zero na cani, ca na ita maris tu sef, a na ita zaza chel, mangi o fina în ambil. Nu ne-a vna ite ret pa manchi, de na pierd un ten la zanianzele tam, mumbiu zaza cheliu. Ar se rege în ange, de că gătam să avea cea fără la ne răpia în jungi. E mari cus, nu tati să înreci sani, ca ne răci răci asta o împuni. De la să nu de răpia în jungi, ca n-am e vână aici să te rănă în gemanci, nu zără e cea reînsită, a răcam fără la zanie în zeltam. Arufara na tsika fa makina sura shamasan ao amin'ny epistily ho any asan'ny apostoly. Asan'ny apostoly toko fahatelo ambin'ny folo, andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Izy mpaminany sy mpampianatra maro tao amin'ny fiangonana tany Antiokia dia i Barnaba, i Simeona izay atao hoe i Menty, i Losio avy any Sirena, i Manaema izay ny olonony sy niaran'ny lalao tamin'ny Herôdam-panjaka, ary Saoly. Indray andro raha nanao fanompom-pivavahana tamin'ny Tompo sady nifady hanina niray fiangonana dia hoy ny fanahymasina. Atokana ho ay i Barnaba mba amin'ny Saoly anao ny asa izay ny atsoko azy. Tamin'izay rehefa nifady hanina sy mivavaka niray fiangonana dia nametra tanana tamin'izy roa lahy ary nandefa azy. Niraha ny fanahymasina ry Barnaba mba amin'ny Saoly ka dia nakany Seleosi ary niondrany antsambo tao any amin'ny Nosipra. Tonga tao salamina izy roa lahy dia nitory ny tenin'Andriamanitra eran'ny sinagoga fivavahan'i Jiosy ary nentiny koa i Joany, Marka ho mpanampy. Amen. Thank you.
tsara sady mampaheny ka mampifaly ny fona ny tenina Petraka ny fiangonana. Favaka sika riavana. Tompo malalo meo anay ny teny. Antinianay teny amin'izao alaty farany amin'ity 2021 ity. Ary taio ny teny mba hitombonay amin'ny fahalalana, ny fahasoavana narotsaka ao tao amin'ny fiainanay. Taio koa ny teny ho fampieritreretana ka hitondra fibebahana amin'ny tsirairay tompo malalo. Ary dia araka ny iranay teo taio ny teny mba ho raisinay ho toy ny mofinaina isan'andro isan'andro tsy amin'ny 2022 ihany fa amin'ny androm-piainanay rehetra mpamonjy io ny anaran'i Jesosy nanaovana izany vavaka izany amen asan'ny apôstôly toko fahatelo ambin'ny folo asan'ny apôstôly toko fahatelo ambin'ny folo raha tinina riavana ti toriteny ity dia azo fitinina amin'ilay teny ny verimberina ao amin'ny bokyn'ny apokalipsy hoe zay manatsofina iaino aoka izy iaino zay lazain'ny fanahymasina amin'ny fiangonana zay manatsofina iaino aoka izy iaino sy lazain'ny fanahymasina amin'ny fiangonana zay ny afatra ho antsika riavana ary misaotra ny tompo ny amin'ny hoe isarihan'ny saintsika hisotro fitiavana ny amin'ny mazava-dehibe ny fanahymasina omaly isika dia namporisena hoe angatao isan'andro ny fanahin'ny fahamasinana androany indray sika riava tenenina hoe aoka izay manatsofina iaino zay lazain'ny fanahymasina amin'ny fiangonana raha lazaina amin'ny teny hafa izany ovai ny fomba afaka anisanao aty fiangonana fa hoe tenenin'ny tompo hoe rehefa any a tompo aoka andre zay lazain'ny fanahymasina amiko amin'izao alahady 29 desambra izao zay le afatra ho antsika riavana asan'ny apôstôly toko fa telo ambin'ny folo
ny fiangonana toa Antioky no apetraky ny tompo ho modely amin'izao maraina izao. Asan'ny apôstoly toko fahatelo ambin'ny folo amin'ny andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary teo amin'ny fiangonana tany Antioky nisy mpaminany sy mpampianatra Barnabasy sy Simeona izay atao hoe Niger sy Losio Kireniana sy Menaema izay niolonono tamin'ny Heroda mpanapaka ary Saoly. Inona ny zavatra tia ny fanahymasina tenenina amintsika? Voalohany indrindra aloha dia hoe ry havanao, tandremo ny fitaizana zanaka, tandremo ny fitaizana zanaka. Ao tao Antioky renivohitry ny Siria tamin'izany fotoana izany dia lazaina hoe nisy mpaminany sy mpampianatra. Mpaminany tamin'izany fotoana izany dia olona nanana fifandraisana manokana tamin'Andriamanitra ka anambarany taridalana manokana momba ny hafatra tiany omena fiangonana na olona iray. Azo hoharina tsara ho antsika izay mahafantatra azy ary rary izany amin'izao fotoana izao ho anamiry mamaneny lava tany akary malaza izany mpaminany izany. Dia nisy mpaminany ary nisy mpampianatra. Le mpampianatra dia hoe docteur. Ireo indray ny andraikitra izy ireo dia mampianatra ny fiangonana, mampianatra izay nambaran'ny mpaminany teo, mampianatra soratra masina ny fiangonana mba hoe ioripaka tsara ao amin'ny soratra masina ny fiangonana. Zay izany ity fiangonana tao Antioky ity. Dia tany saina tao izany ireo mpaminany sy mpampianatra hoe Barnabasy, Simeona, Losio, Menaema izay ny olonono tamin'ny Heroda mpanapaka ary Saoly. Menaema ry havana no asitsika teny fohy, Menaema. Hitantsika le soratra eto hoe izay ny olonono tamin'ny Heroda mpanapaka, ny olonono. Inona ny dikan'izany hoe ny olonono izany? Tena hoe Menaema, io Menaema io sy Heroda dia hoe zaza niara-nitezaina tao amin'ny trano iray. Dia Menaema ity lasa mpaminany na mpampianatra. Fa ty Heroda resahany eto ity ty le Heroda le nampanapaka ny lohan'ny Jaona mpanao batisa ry havana tamin'ny fotoanandro izany io Heroda io. Ty Heroda ty ry havana le hoe nijery an'i Jesosy nanesy ho azy rehefa samborina izy. Tena fanipaka ny toetran'izany. Rehefa miteny ny soratra masina hoe ny olonono tamin'ny Heroda mpanapaka dia hoe niara-nono nefa samihafa fanahy. Ry havanao, totika amintsika ray aman-dreny tsika tsy atentifa amin'ny fitaizana ara-panahy ny zanakitsika. Mamay antsika dia hoe anana sekolitsara izy, ho afaka CEPU izy, afaka BEPC, afaka baka sy ny karazany. Ary possible mihitsy nyretireti ny taizany Menaema sy Heroda reto hoe naprisika tamin'izany ary Heroda io lasa mpanapaka io moa izany. Falitsika raha président de la république ny zanakitsika fa tsy raha rahantsika izay toe-panahy. Izany no afatra ho antsika. Raha teheno sy ambarany fanahy amin'ny fiangonana isika amin'izao maraina izao ry havanao, tandremo re, tandremo fitaizana zanaka, fitaizana zafikely. Sanatria aoka tsy hisy hoe Heroda ny zanantsika sy ny taranantsika fa aoka ho toy ny Menaema sy zandrikely ny Menaema daholo. Izay ny fahamarinana voalohany, ny olona izay miaino izay lazan'ny fanahy aminy dia mazava be aminy foana tompo, foana ny amin'ny fomba nitezaiko ny zanako hatramin'izay. Noho ny teninao, noho ny teniny fanahy dia ovaiko izany. Manomboka androany 29
décembre. Ay 26 décembre. Surtout. Ay mon voilà vos 26 endroit. OK, sotanaro. Andin faro arananao fanompom-pivavahana ho an'ny tompo sy ny fadianan'ireo dia hoy ny fanahymasina atokany ho Barnabasy sy Saoly anao ny asa izay efa ny antsoko azy. Ny olona na ny fiangonana mare ny fanahymasina miteny amin'ndriavana dia fiangonana mandray ao sérieux ny fanompom-pivavahana sy ny fifadikana. Mandray ao sérieux ny fanompom-pivavahana sy ny fifadikana. Ary anao fanompom-pivavahana ho an'ny tompo sy ny fahadianina ireo. Dia hoy ny fanahymasina atokany ho Barnabasy sy Saoly anao ny asa izay efa ny antsoko azy. Mahafinaritra ny toetra n'ity fiangonana atao Antiokia ity ry havana. Izy ity lazain'ny soratra masina hoe efa heritaona Barnabasy sy Saoly no nampianatra ny taiza ny fiangonana ka dia tena hoe fiangonana nandroso fatratra. Ary anisan'ny andrefesana zany hoe fandrosoan'ity fiangonana ity tsarontsika raha hoe nisy fiangonana nanao fanangonam-bola ho an'ny mahantra tany kristiana mahantra tany Jerosalema ty tao Antiokia ity zany ry havana. Izy koa tao anaty fahasairanana fa noho ny vokatry ny fitaizana nataon'ry Paoly sy Barnabasy dia tena izy ny angavo hoe zay tsy maintsy mandray anjara amin'izany fanangonam-bola izany. Voataiza fatratra tena hoe lina anampy ny hafa ara-bola. Ary fahatelo araka ny teto amin'ny andinin'ny faharoa eto hoe nanao fanompom-pivavahana ho an'ny tompo sy ny fahadianina ireo. Ataoko hoe maro ny zavatra vitantsika tato isotro fitiavana ry havana fa tondron'ny tompo an'io zavatra tena mbola banka ato amin'ity fiangonana ity io fifadikanina io. Io fifadikanina io mbola tsaroko tamin'ny aza moa na tamin'ity le izy to tsisy COVID tamin'izay nisy mpihevitra raha sabotsy maraina dia hoe ry havanao araka ny mahazatra ny hevitsika rehefa sabotsy farany amin'ny volana janoary dia apetraky ny hevitsika apetraky ny hevitsika fohy be hoe misy fifadikanina. Milaza aminareo fa tamin'ilay mpihevitra raha soloa olona sy solo tenany sampana tonga teo asa raha nisy folo ny janona dia efa be dehibe zany. Tsy mety zany tsy mety zany. Ny olona ry ava zay mifady anina dia tena miexperimente ny hoe rehefa mifady anina ianao eninao kokoa zany hoe fanahymasina miteny aminao zany andramo hoe andramo ry havanao. Ary io fanahymasina io nge zao e io tsy misy hoe andro alatin'ny setela moa andro antsona ho an'ny alady antsona ho an'ny sefa antsona ho an'ny sefala tsy misy anao sefala vao miasa ilay fanahymasina tsia tsy hoe anao sefala dia anao setela vao miasa ilay asan'ny fahamasina fanahin'ny fahamasina tsia fa tsika mihitsy ny tsy tonga saina amin'izany ry havana tsy tonga saina amin'izany tsika ary zany mahoatra an'izao ty fiangonana ity zany mahoatra an'izao ty fiangonana ity zany no nanana dekonina sy mpiandry ka mifady anina. Io izy io perikopy io ry havana perikopy io ary zany pastera tato na tonga an'izany. F
fa tao anatin'izany fanompom-pivavahana andiny faharoa, fanompom-pivavahana ho an'ny tompo sy fifadikanina izany a, tamin'izay no niteny ny fanamasina atokany ho a Barnabasy sy Saoly tao anatin'izany rehavana. Azonao an-tsaina ve izany fa hoe manena ny chansinao ahenona ny fanamasina ianao zay ka min'ny fahadianina io? Etsika nge mivomafy avany, sika mivomafy. Tsy voalaza moa ahoana ny ahoana ny tenena ny fanamasina fa azo inona hoe tamin'ny vavany iray tamin'ireo dimilahy ireo no mpaminany sy mpampianatra reo no tenena ny fanamasina hoe atokany ho a Barnabasy sy Saoly. Miandry antsika ry havana hisotro fitiavana dia tombo amin'izay le hoe finiavana iaino a sy ambaran'ny fanamasina amin'ny fiangonana, amin'ny fitandremana sy amin'ny mpivavaka tsirairay a isaky ny makatia ampiangonana isika. Problema dia zao ry havana, problema dia zao. Rehefa tsirotitra isika ho amin'ny faho iain'ny fanamasina, rehefa tsirotitra isika iain'ny fanamasina dia fanamasina ry havana tsy teny a na hitoetra ao amin'ny fiangonana malaina hiantso azy. Fanamasina tsy toetra na hiteny amin'ny fiangonana zay malaina hiaino azy, fa dia manao fampivavahana eo tsika sy ny karaza zay ny elen zavatra. Fa ny olona zay mitenenina hoe ohatra ny androany hoe zay manatsofina aoka izy iaino zay lazain'ny fanamasina ao amin'ny fiangonana, tena hoe mivonina, mivonina iaino zay lazain'ny fanamasina. Dia miteny ny fanamasina, miteny ny fanamasina ry havana, miteny ny fanamasina. Nafinaritra le exemple ohatra ny mena mpanompon'Andriamanitra anankiray zay. Sika ozy izy a rehefa tsy raha rahantsika ny fanamasina dia manjary ohatrany hoe donto ny saintsika, donto sofontsika, donto saintsika, donto sofontsika. Dia ozy izy zao le fanoarana, raha misy hazo eo, raha misy vato eo ka hoe andramantsika tarihana amin'ny andraim-by. Ilay andraim-by tsy hitarika hazo, ilay andraim-by tsy hitarika vato. Ary ohatran'izany sika ry havana, tsika zay tsy miraharaha ny fanamasina. Ary mila mifonitsika, mila mibebaka sika amin'izany tsy firarahintsika ny fanamasina zany. Fa eto a, i Paul sy Saoly sy Barnabasy dia matsiaro a voatokana ho an'ny fanamasina, matsiaro a voatokana ho an'ny fanamasina. Dia ahoana ny fanaovan'ny olona ny asa fanompoana rehefa matsiaro izy voatokana ho an'ny fanamasina? Matsiaro izy hirak'Andriamanitra, matsiaro izy hirak'ilay tompon'ny tompo ry havana. Izany no mampiavaka azy. Fa zay lazaina nge ry havana, zay lazaina, zay lazaina ny amin'ny Paoly sy Barnabasy eto hoe azo lazaina amintsika mpitandrina, mpiandry, diakone, mba mahatserovateny ianao hoe voatokana ho an'ny fanamasina ianao hoe tsisy sehatra ato a tsy ahitana fanompoana kitoto satria manaovana tsinitsinina ny fanamasina, tsy misy ho asehatra na iray azy. Ary izany mahatonga ny mpiandry klava mahita mpiandry ary havana. Mbola hitako izany tamin'ny alaty faharoa farany teo, ianao ve mba indre mandeha isam-bolana, indre mandeha isam-bolana ianao sasy fampahirizana, efa miainga le aninatsy tsy mahatratra fany manam-pana, izany ve te mba mety? Izany ve te mba mety? Izany mpiandry ve te voatokana ho an'ny fanahymasiny? Tsy indrina ry havana zavatra tia ny fanahymasina ahitsy ato amin'ity fitandremana efa tsy kahay masotro fitiavana ity. Firifiry ny dekony no manao servisy
tonga eo dia voavita rakitra dia lasa mody sanatria mangala ty fa inona no anaovanao rakitra dia alotsyanao ve tonga dia nakany programanao tany ianao e alohary ianao tsy tonga tsy izay mana fotoana ny sasany hoe tonga ianao dia hitany olona vita ilay rakitra eto a dia lasa ianao mandeha iny a raha mana fotoana ny olona kokoa ary ho an'izay tsy tafitohina ho an'izay tsy tafitohina dia e iny zany le tsy voatokana ho any fanahy ary ny olona ry havana justement rehefa tsy voatokana ho an'ny fanahy izy ary tena hoe constante zany ao amin'ny tantaran'ny fiangonana na aiza na aiza dia ny anaovan'ny servisy na ny misampana na ny midekonina na ny mpiandry te azo voninahitra te hita tombony te ho lehibe zany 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 satria tsy voatokana ho an'ny fanamasina tsy matsiaro hoe irak'andriamanitra fa sanatria hoe nanendry tena ary azoko loatra re manendry tena ianao anao dekona dia hoe fa zao a manendry tena ho dekona fa zao ny conditionko zao no ataoko a zao tsy ataoko zay zany le faharoa hoe ny olona mandraho sereo ny fanompovavahana sy ny fifadekanina ry havanao no itenena ny fanamasiny hoe atokany ah atokany ho a raha anina sy raha anina ry havana ary dia paoly a to zany a ny hoe nanyraha anazy a ka nahatanteraka la programa an'andriamanitra nambara tany amin'ny asan'ny apôstoly toko fahasivy hoe fanaka voafidy izy ho fitondrana ny anarako anatrehan'ny jentilisa sy ny mpanjaka ary ny zanak' israely mba fantatrao moa fa ianao hoe fanaka voafidy fanaka voafidy ianao tondra ny anaran'ny tompo karaha la servisy kelinao rady maraina za makamo anao tsy mihinao hoe fanaka voafidy ianao any mis any fiarahamonina zay misy anao any aoka isika mba hianatra iaino a zay ambaran'ny soratra masina amin'ny fiangonana famarinana fahatelo farandriavana dia hoe zava-dehibe teo amin'ny fiangonana mbola tsindrinyindray eto amin'ny andiny fahatelo ny fifadikanina ny fivavahana ny fametratanana andiny fahatelo a ary rehefa ny fadianina sy ny vavaka ary nametra tanana taminy izy a dia nandefa azy io zany le nylazaina atao hoe fiangonana tsara taiza efa nanao fanompom-povahana ho an'ny tompo izy a ny fadianina izy a ny teny ny fanahymasina hoe aoka ho a Barnabasy a sy Saoly dia mbola nanoy ihany izy nanoy a ny fadianina ny vavaka ary nametra tanana famarinana fahatelo ry havana dia zao ny olona mihainy ny fanahy masina dia maharitra amin'ny fifadikanina amin'ny fivavahana dia avy eo ny fiangonana vao mametra tanana maharitra amin'ny fifadikanina sy ny fivavahana asain'ny fanahy masina averina teneny ty fifadikanina ity ry havana ny anton'ilay fifadikanina teo amin'ny fiangonana dia hoe rehefa misy raharaha lehibe zany ohatran'izany hoe anendry missionnaira anendry missionnaira moa zany eto asan'ny apôstôly telo ambin'ny folo eto dia mba tsy anelingelina zany raharaha lehibe zany dia hoe ny safidy a ny ifadianina fiangonana safidy ifadianina ty tsy le fampovavahana fokely na le fitombavaka fokely a fa mety ndray andro manontolo hatrany amin'ny alina manontolo ry havana ary dia amin'izany fotoana zany hoe vitandry zareo vitandry zareo ny tsy misy sakafo ry havana vitany zareo ny miaritra nohanana mba azahoana manatanteraka ny asa eo ambany fitarihan'ny fanamasiny rehefa mandinika atsika ry havana
indrindra tao anaty COVID atao nale mamonjy fanompom-pivavahana lahato maraina raha efa tena lasa makamin'ny olona tena makamin'ny olona tsy normal mihitsy sika ohatran'izao hoe service tokana dia ohatran'izao ny fiangonana fa zay lasa malaina ka raha lasa malaina ohatran'izany tsika ra na dia amin'ny hoe amonjy fanompom-pivavahana ahoana moa ny eritreretanao isy mpivavaka maro eto hoe andao amory fitombavaka ho an'ny tompo sy fifadikanina dia enao ve dia metry maika izy aharitra mivavaka ka hoe andalo sakafo tsy ariavanao tsy zany programy ela ataontsika zany zany programy ela ataontsika zany ary efa mba miresaka aminamana ianao fa maninona tsy mijana manana antony manana le meilleur raison du monde daholo manana meilleur raison du monde ianao fa za milaza aminao tsy teny avy any fanahymasina zany meilleur raison du monde avoaka anao zany zavatra hita atao ny fitandremana misy atsika akory havana dia hoe rehefa hoe misy raharaha maharitra asa zany a tsy hoe fitombavaka zany a tsy hoe fotoanany fifadikanina zany a mahavariana mihitsy hoe mbola vitany maro ny teny hoe ary aizany sakafonay aizany sakafonay nga zay tsy etoana sakafo ry havanao tsy olona miaino zay lazain'ny fanahy ary zany zany hoe tsy maharitra fadianina noho ny asan'andriamanitra izany ovay zany ovay zany na ny hafa raha hoe hitaky sakafo a enao aza mitaky sakafo zany ny fadianina ny vavaka na no ivavaka izy ny vavaka no afantarana fa hoe ny raharaha ataontsika dia raharahan'andriamanitra ry havana ny raharaha ataontsika dia raharahan'andriamanitra inona ny dika zany tsy maintsy a ny vavaka ho an'ny Saoly a sy Barnabasy mba ampian'andriamanitra izy ro lahy amin'ny asa tsy maintsy ny vavaka izy mba ho ampian'andriamanitra ry havana ary hoe tsy maintsy ny vavaka izy ho an'ny Saoly sy Barnabasy mba hoe ho tahian'andriamanitra Saoly sy Barnabasy a any amin'izay aleany rehetra anitatra ny fanjakan'andriamanitra zany mazava-dehibe n'la vavaka ry havana zaho misaotra an'andriamanitra ry havana misy an'la mpiara-miaritory amin'i Jesosy tena azony maro eo amin'ny raha taloha tamin'le mpanandratra tehina olona teo amin'ny roapolo telopolo teo a zao olona ambany amin'ny telopolo amin'ny zato fenofeno ery mahafinaritra ery ry havana tena hoe mahafinaritra zany hoe ay ve mahafinaritra ny miara-miaritory amin'i Jesosy zany ry havana ay ve mahafinaritra zany fa zavatra makamin'ny nofo io zavatra makamin'ny nofo io lazaiko anareo ny ala tato ohatrany zahay a nandeha tare sonerana tariny jery nanatitra olona tare amin'ny dokotera tare kakeno eny amin'ny arabe fen'olona andro amin'nyroambin'ny folo araiky ambin'ny folo sasa zany verina avy any amin'la dokotera ianao mbola fen'olona eny amin'ny arabe ay ve rehefa mahafinaritra ny nofontsika dia vitantsika tsisy hoe azona rozy sécurité alina loatra tsisy transport olona zany mitanjozotra ry havana zange tsika fa ny olona manao an'izany dia le jentilisa tsy tenena ny fanahymasina ary tsy mifandraika amin'izany tsika ry havanao rehefa hoe tsy miraharaha tsy manao fahindondra raha zay hoe ho aty am-piangonana dia iaina zay tia ny fanahy ambara amin'ny fiangonana ny fahadianina ny vavaka nametra-tanana taminy fametra-tanana moa dia hoe mariky ny fanirahana mariky ny fiombonana mariky ny fampaherezana ary zava-dehibe le fiangonana maniraka zay koa ny antoka fa tsy mpaminany sandoka na misionera sandoka zay a mandeha mitora filazantsara izay sotra ny tompo isika ry havana ny amin'ny fitiavany antsika ny amin'ny mbola hoe ny ampieritreretana antsika ny amin'ny fanahymasina ary dia engany
ingany isika fiangonana teny amin'ny manaraka amin'ny alahadiriny an'io ialany trano ivavaka eny an-dalana efa tongato dia samena hoe tompo aoka ny sofoko apahinonao ny zavatra tiany lazaina tiany fanamasina ho lazaina amin'ny fiangonana amen Rina ny vavaka fifonana dia andininy voalohany ihany amin'ny ira sivy amby sivifolo sy dimanjato no atao. Ivavaka isika. Tompo, aoka ny sofinay mba andre, mba hay andre izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Mifona aminao izay tompo. Fa na dia tamin'ity androany ity ary anie dia misy tsy nahareza ny toriteny teto izany satria tsy nanomana ny sofiny andre izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Mifona aminao izay tompo. Mifona aminao izay noho ny amin'ny tsy fahaizanay mitaiza ny zanakay. Anika tsy mba mihainy sy teninao sy ny sitraponao fa variana amin'ny zavatra hafa mandeha mpahazarana fotsiny ireny zanaka ireny. Eny fa izay ray aman-dreny ko aza dia manadino ny tena hoe inona moa ny laharam-pahamehana, inona moa ny tena tokony ho antom-pisiany ireny zanaka ireny. Anika ny tanjonay dia tsy mifanaraka velively ny amin'ny tanjonao Andriamanitra eo amin'ny fitaizana ny zanakay. Mifona aminao izay tompo fa tsy fahaizanay miaino izay lazay ny fanahy koa izany. Fona aminao izay tompo fa tsy mandray ho serieux ny fanompom-pivavahana sy ny fifadikanina. Anika zavatra hafa no mampiazakazaka anay aty an-tranonao. Eny fa na dia efa mpanomponao ary izay tompo dia toa asa vonjy tavanandro izany, toa lasa fay ny fanomponay, toa hitenena ny ratsy ny anaranao ny fiainanay. Ifonanay aminao tompo, ny tsy fanaovanay ho serieux ny fanompom-pivavahana fa indrindra ny fifadikanina tompo. Tena meloka izahay eo anatrehanao satria raha antsoina hihinankanina izay dia tonga maro fa raha antsoina hifadianina izay dia tsy tonga akory. Mbola ny kibonay no andriamanitray, mbola izay hitarihan'ny nofo ihany no andehananay. Tsy mahay miain'ny fanahy izay tompo. Mifona aminao izay, mifona aminao izay tompo fa tsy raharahanay ny fitarihan'ny fanahy masina ka toa ny donto ny sainay, toa ny donto ny sofinay. Eny fa toa tsy tia ny teninao akory aza fa manohitra ny sainay, manohitra an'ireny fahamarinana ireny. Mifona aminao izay tompo. Tompo, na dia efa olona voatokana ary izahay, mahatsiaro tena ho iraka Andriamanitra ary izahay,
de to falalana no novanay ny asanay to herimbatana no novanay ny asanay anka tsy misy vokatra ny asa pengonana tsy misy voninahitra ho andriamanitra fa voninahitra olombelona no hita eo amin'ny fanaovana ny asanao ny asanao fona aminao izay tompo fona aminao izay tompo satria tsy maharitra mivavaka aty am-piangonana raha mijery ny isanay mivavaka eto androany dia tena hoe noho ny fahalaina ny nofo noho ny fahosana ara-panahyka matahotra so ho tratran'ny aretina so hifindran'ny aretina dia tsy maka aty am-piangonana any ka asiany devoly fahalainana ara-panahy zahay fona aminao izay tompo fona aminao izay fona aminao izay ny amin'ny asa efa nanosorana anay ny amin'ny fametrahan-tanana tompo ampita ny fahasoavanao amin'ny olona no anaovanay andreny kanefa tompo to mizara faharatsiana indray zahay satria tsy fanahy masina no ekenay asa sy taridalana anay ao anatin'ireny asanao ireny mifona aminao izay tompo amin'izao farany taona izao dia andeha andiny teny izay tompo enoy ny vavaka ny tsirairay ny vavaka mangina fifona ny tsirairay any am-pony any satria koa izahay mpisoronao andriamanitro dia mba tianay ny mivavaka ho an'ireny olona tsy mahalala anao andriamanitra ary na ny ankohonanay na ny avanay na ny fianakavianay ireny ary tsy mba any am-piangonana izy amin'izao ora sy fotoana izao ifonanay aminao tompo tsy mba mahatsiaro an'izay ifona aminao izy ireny mamindrafo aminy ianao ka mamela ny elony engane ny asan'ny fanainao masina izay tsy voafetra ny toerana sy ny fotoana mba hikasika ny fonony tsirairay avy amin'nytrangan-javatra miseho ao aminy ka hitodiany aminao ilay andriamanitra miandry sady mbola ti azy fona ho an'ny mpitondra anay izahay na ara-pivavahana na ara-panjakana mamindra fo ianao andriamanitra fa matoa ny firenenay tahaka izao dia noho ny tsy fanekenay rehetra hiasany ny fanahinao hotarihany fanahinao ary indrindra tsy fanekenay iaino ny teninao mifona aminao izay tompo fantatra efa mpamindra fo ianao noho ny amin'i Jesosy Kristy maty teo amin'ny hazo fijaliana nanavitra anay misaotra andriamanitra ray mpamindra fo ray be fitiavana amin'ny anaranao no anaovanay ny vavakay amen
Hoanao ny bebaka marina tokoa mitsangana andray ny teny soa famelan-keloka ho anao. Hoy ny tompo aminao, satria efa nitandrina ny teniko ny amin'ny faharetana ianao, izao kosa hiaro anao ho voavonjy amin'ny andro ny fakampanaza efa hiatra amin'izao tontolo izao ho fizahan-toetra izay monina ambonin'ny tany. Voavelany elokareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, mederany tompo. Fanekem-pinoana anarana faefatra no iarahantsika manambara. Manambara ny finoantsika an'i Jesosy Kristy isika, dia araka ny teniny Jaona mpanao batisa hoe: indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisitra ny fahotany izao tontolo izao. Sy araka ny teniny nataony Andria hoe: efa nahitany Mesia izahay. Sy araka ny teniny nataony Natanaela hoe: Rabi, ianao ny zanak'Andriamanitra, ianao ny mpanjakan'i Israely. Sy araka ny teniny nataony Samaritana hoe: ny tenanay nandre ka fantatrao fa izy tokoa ny mpamonjy izao tontolo izao. Sy araka ny teniny nataony Petera hoe: ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona, ianao manana ny teny fiainana mandrakizay. Ary araka ny teniny nataony Tomasy hoe: tompoko sy Andriamanitro. Amen. Vavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitro fa efa nanatanteraka ny famonjena tamin'ny alalan'i Jesosy ianao, ary ankehitriny a dia mbola naniraka ny fanahy masina ianao mba ampino anay ny asam-pamonjena sy ny fanavotana rehetra nataonao tao amin'i Jesosy Kristy. Efa naniraka ny fanahy masina koa ianao mba hampatsiahy anay ny fahamarinana, ampatsiafa ho tsaraina amin'ny teny rehetra izay renay izahay, ary mampaniraka fanahy masina koa ianao iteny ato amin'ny fiangonanao. Misaotra Andriamanitra fa tsy mbola mangina ianao fa sady mampahery ianao no mampibebaka, ary mitarika anay ho amin'ny lalana marina mba ahatonga anay any amin'ilay destination finale dia ilay fiainana mandrakizay. Misaotra anao koa izahay ankehitriny, satria nomenao famelan-keloka indray, ary eto izay tompo dia mitondra ny fangatahanay ho eo aminao. Mivavaka izay ho anay tsirairay avy tonga eto izay tsy miafina aminao tompo, ny zavatra atrehanay manana olana ny tsirairay mety misy tsy salama koa aza, fa ingane ny teninao izay nambara teo mba hitondra fanasitranana, mba hitondra fanafahana. Vavaka izahay ho an'ny asan'ny fiangonanao eto Isotro Fitiavana, misaotra anao lehibe indrindra izay na amin'ny fiaraha-miasa tamin'ny ray aman-dreny mpitandrina raha maholo miasa solofo mianakavy tao anatina 7 taona, ny taizany sy nampianatra anay
hafantatra ny marina sy ankatony sitraponao Andriamanitra. Ity no alahady iarahana mivavaka aminy, mamarana ny asa fitondram-piangonana. Mivavaka ho azy ireo izay Tompo. Tafino hery hatrany izy, aoka hitombo ao aminy fanomezam-pahasoavana, mba aizany mbola mizara hatrany ny teny fahamarinana amin'izay sehatra hanirahanao azy indray. Vavaka aminao izay Tompo, ny amin'ny asan'ity fiangonana ity. Tompo, maro ny asa vita, kanefa mbola misy koa ny asa tena mbola andrasanao amin'ny fiangonana. Aoka izay mba tsy irehareha na vita, faoka izay hanadino ireny ka hibanjina ny ho avy izay mbola ho atao. Fona aminao kosa nefa raha ohatra ka tsy vita araka ny sitraponao ny asa nataony tany aloha. Eto izay dia manavao ny fanolorantenanay tahaka an'ireto fiangonana nampianarana anay reto, mba anao mihoatra na dia ao anaty fahoriana aza Tompo, dia mba hafoy ho an'ny hafa. Vavaka izay Tompo ho an'ny fiangonana FJKM, fiangonana hitezanao anay ity fiangonana ity, amola volanao anay ity fiangonana ity, mba ho lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe atratra ny ohatry ny fahalalana tsara an'i Jesosy Kristy izahay. Taio ireo mpitondra anay, ny filohan'ny FJKM, ny birao mpendraikitra fohibe sy ny mpendraikitra fohibe, ny mpanatanteraka eny atraty amin'ny sinodam-paritany, mba ho mpanompon'Andriamanitra atsiary tena fa hoe natokany fanahy masina ka hitarika ny fiangonanao izarany teny fahamarinana hitombonay amin'izany fahalalana an'i Jesosy izany. Vavaka izay Tompo ho an'ny firenenay, amin'ireo fo ny firenenay, firenena maditra mavesatreloka, firenena manohitra ny fahamarinana. Tompo, iza no afaka manova ny fonay raha tsy anao Andriamanitra ihany? Aoka ny fanainao masina hiasa mahery eto amin'ity firenena ity. Da io ny mpitondra anay rehetra, izany Tompo no vavaka ay, asandratra tamin'ny anaran'i Jesosy izany vavaka izany, ary etinay manambatra azy amin'ilay vavaka nampianariny, manao hoe rainay ozy any an-danitra, mamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fantsakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tanitakina any an-danitra. Meonay izy anina sazo aminay ary mamelany elokay tahaka namelana izy meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fankapahanao, mamanafona anay amin'ny ratsy, manao ny fanjakana sy ny hery, ary mivoninahitra mandrakizay. Amen. Antsoina Andriamatoa Ratovo Andriamary Jonathan Lawrence Siramatoa Randrenarivelo Fity Narindra. Antsoina ihany koa Andriamatoa Randriamiandrosoa Ranarinirina Willy sy Ramatoa Randriamandimbisoa Anitra Girardine. Faly manolotra antsika fiangonana reto zandry zanantsika izay nanamasina ny fanambadiana ny tenin'Andriamanitra izay nofitenin'Andriamatoa Ratovo Andriamary teny hoe les grandes eaux ne peuvent éteindre l'amour et les fleuves ne le submergeraient pas. Tonikiran'i Solomona valo fito. Neny Andriamatoa Randriamiandrosoa Renanirina Willy mivady kosa dia eny amin'ny anaran'i Jesosy ry malala, aoka hifankatia isika fa avy amin'Andriamanitra ny fitiavana, ary izay rehetra ty no nateraka'Andriamanitra sady malala an'Andriamanitra. Jaona voalohany efatra fito.
Vavakisika. Misaotra ny amin'izao tokantrano nahorinao izao ary azonay natolotra anao mpamonjy ao, dia rainy ianao ankalazainy ianao satria fahasoavana no anton'izany a. Dia taio ireo tokantrano ireo a, mba hoe tokantrano a ienona isan'andro isan'andro zay tiany ny fanahymasina ambara amin'izy ireo a, ho voninahitra ao ray malala ary ho fahasambaran'izy ireo a. Zao vavaka izao dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mandehana ny fifalian'ny tomponareo. Sao dia hanatanteraka ny hirany a ny tsantan'ny fitiavana. Thank you.
andro manokana koa andro andro avana satria toy ny fanaontsika isaky ny telo volana dia mamoaka reo antsoina hoe mpianatra na disipla isika ry avana. Zava-dehibe ao anatrehy ny tompony sinzany sehatra anabeazana mpanompon'Andriamanitra sy mandre ny antso a, satria ny teny Jesosy Kristy araka nampatsivina teo tao Matio 28:19 hoe mandehana dia atao fimpianatra ny firenena rehetra, mandehana dia atao fimpianatra ny firenena rehetra. Tsika raha fiangonana ato ry avana, ao dia ao ny mpianatra na nanao edifisy na tsy nanao ny ecole de disciple, malahelo miteny aminareo, ao koa ny tsy mpianatra fa ny afatry ny tompo dia hoe ny afatry ny fanahymasina ho an'izay manatsofina ihany dia hoe metesa renao ho disipla ry avanao. Ary ny antony anaovana disipla dia Jesosy ihany ny mame azy amin'ny Matio 7:21 hoe tsy izay rehetra hoe manao hoe tompoko tompoko no hiditra ny fanjakan'ny lanitra fa izay rehetra manao any sitrapony raiko ary a reo ihany. Misy telo miravavy no iseho a eto andratrehan'ny fiangonana nahavitan'izao dingana amin'ny maha disipla izao a amin'itya anio a ity. Misy tamin'izy ireo moa zany efa tokony navoaka tany aloha mihitsy fa noho ny ara-pahasalamana dia androany izy a no navoaka ary de mena ny sertifikara zareo a dia anao fanekena izy a ary hoentina ambavaka. Izay ny tapany voalohany a. Tapany faharoa kosa dia noho ny tsy fahampian'ny kotra ao amina sokajy taona dia isy a disipla iray koa aseho amintsika anatanteraka izany asany kotra izany. Antsoina ary a ramatoa isany satria moa vehivavy a avokoa ireto. Raha Samoelina Kantosoa izy a dia nanolotra an'Andriamatoa raha andria manantena lovasoa Joary. Raha andria manantena lovasoa Joary raha mbahona dia mba mitsangana azafady. Joary moa le katekomena ny raisina iny a mpiasa amin'ny fiangonana izy a efa ny fampiresahana tsara mihitsy izy fa fantatra moa izay toerana misy azy ankehitriny. Manaraka Randriambololona Ivete dia manolotra Andriamatoa Razafintsalama Cedric. Mba mitsangana kely. Ary farany raha Arnoro Odile dia manolotra Andramatoa Ravao ary Miamina Vero Kolisoa. Eny ary dia ankehitriny a tonga amin'ny fotoana izay anaovan'izy telo a miravavy mianaka ny fanekeny a izy ireo dia manasa anareo a hitodika aty amin'ny alitara anatanteraka an'izany fanekena izany. Vavakisika. Indreto a ny mpanomponao
nijoro teto anatrehan'ny fiangonana indrindra fa nijoro teo anatrehanao Andriamanitra ary nanampy indray fanekena teo amin'ny fiainany ny fanekena ho tia soratra masina ka hianatra ary tandrina sy ankatohana izany ho tia vavaka ka hamonjy ny sehatra fiarahana mivavaka miara-miaritory aminao Jesosy ho naman'ny mpitandrina amin'ny fiandrasana ny ondrin'Andriamanitra sy ny fitoriana filazantsara ary joro mandrakariva ho disipla eo anivon'ny ankohonana anaiky ho tarihan'ny fanahy masina tompo ao tsy zavatra kely ny fanekena izay nataon'ireo mpanomponao reto teo anatrehanao fa noho ny fahasoavanao tokoa dia tehirizo amin'izany fahasoavana izany izy ary omeo hery izy mba azahoany manatanteraka ny fanekeny eto anatrehanao izany tompo ao no vavaka ataonay amin'ny anaranao Jesosy amen mazaho toerana ankehitriny kosa dia antsoina ramatoa rasoa maromaka dana Faly manolotra ny madame Dana amintsika fiangonana araka ny favoalaza monsieur Jean Emetoa miamitompo le isan'ny olona manolo-tena ho mpianatra tsy ampy ary zareo hoe antsoina hoe kôtra le mizara le groupe kely hita izany akaikikaiky koa an'le mpiomana ho mpianatra dia misaotra ny tompo ny amin'ny nanomezany ny madame Dana rasoa maromaka vavaka ho azotsika lavana misaotra tompony amin'izao fotoana izao mbola manamarina izay fa Andriamanitra ny fahasoavana rehetra ianao dia io madame Dana apetraka ampialatananao ny fanahy no nanokana ka nanendry azy ho kôtra ary dia ny fanahinao masin'Andriamanitra no omba azy a ampahery mandrakariva ame fahazavan-tsaina sy fahendrena amin'ny fitaizana reo madinika reo a izany no vavaka atao amin'ny anaran'i Jesosy amen mandeha any amin'ny fifalian'ny tomponao amen tonga eo amin'ny fotoana hamaranana izao asany vavombelona izao tsika iriavana asa vavombelona izay ho tanterahantsika izao a dia fanaovana veloma madinidinika mandra-piona amin'ny pastera slo koa manasa anao zao hoe pastera estatilandy manarak'izay a dia isika biraom-piangonana manasa anareo koa iroso ety amin'ny alitary atya nareo filohan'ny vaomiera solotenany sampana asa sampanasa tsy salama fikambanana ihany koa tompoko andeha voakitsika ny sokatra masina ao amin'ny isaia toko fa raika amby efapolo ny andinin'ny fahavalo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo vakitsika miadana mazava amin'ny anarany tompo fa ianao kosa ry Israely mpanompoko sy jakôba izay nofidiako taranak'i Abrahama sakaizako ianao izay efa notantaniko avy tany amin'ny farany tany ary nantsoko avy tany an-tsisiny ka nilazako hoe mpanompoko ianao efa nofidiako ka tsy mba nariako aza matahotra ianao fa mombanao aho ary aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitra ao mampahery anao sady mamonjy anao eny mitantana anao amin'ny tanina ankavanan'ny fahamarinako ao indro homenatra sy angahay izay rehetra tezitra aminao ho tsinitsinina izy eny ho levina izay miady aminao ho tadiavinao izay mifanditra aminao fa tsy ho hitanao ary ho tahaka ny tsinitsinina sy ny zava-poana izay miady aminao fa izao Jehovah Andriamanitra ao no mitantana ny tananao ankavanana dia ilay manana anao hoe aza matahotra izao no hamonjy anao amen rehefa namalala ny tompo izany tenin'Andriamanitra izany a no entsika hitsofandrano amin'ny pastera ary indrindra araka ny teniko teo a anaovana veloma mandra-piona ho azy androany moa no alahady farany andeha ho vakiako le andinin'ny farany a araka ny fomba fiteniny fa izaho Jehovah Andriamanitra ao
no mitantana ny tanana hankavanana. Dia ilay manao aminao hoe aza matahotra ianao, izaho no hamonjy anao. Tadidinareo ve izay? Fa andetiko ianao pasteur, ary tsy ho lasa lavitra ianao fa hitakaiky ihany. Araka ny fantatsika efa nasehontsika tamin'ny sary teto a, fa Itsapefiloha izy a no hipetraka. Dia araka ny fahafany a, dia mbola hitsitsitika antsika eo izy a, ary ho antsika izay manana fanambadinana sanatria tratry ny fahoriana, mbola azonareo antsony izy a, hitory teny a, na anamasina, tsy anamasina moa izany fa hitory teny a amin'izay zavatra atao eto amin'ny fiangonana. Ny toerana araka ny fahafantatrareo a, dia etsy amin'ny toerana Tatido etsy a, rehefa tampiangonana izy a, rehefa mivavaka ato. Dia izany teny tsotra sady fo izay ny pastera no entinay a, anaovana veloma madinidinika mandra-piona aminao a, amin'izao andro alahady marain'izao. Ny teny sokatra masina koa dia miteny amintsika ao amin'ny Isaia toko fa efatra telo amby efapolo a, vakioko ihany koa izy a, fa ankehitriry Jakoba, izao no lazain'i Jehova izay nahary anao a sady namorona anao ry Israely. Averiko a, fa ankehitriny ry Solofo, izao no lazain'i Jehova izay nahary anao a sady namorona anao ry Israely. Aza matahotra ianao fa efa nanavitra anao a, efa niantso ny anaranao ary ay ianao. Raha mitany rano ianao dia ombanao aho, raha mitany ony ianao dia tsy hanafitra anao izy, raha mandeha mamaky ny afo ianao dia tsy homay ary tsy hirehitra aminao ny lelafo. Ny segara moa tompoko navotany tompo, maika fa ianao izay mpanompona, mino izahay fa nasanatriary ianao tsy mahay milomano a, dia misy zambi afaka hanafitra anao a raha ohatra ianao a kahita any ampitany. Ny tsodrano izay apetraka aminao ara-pomba malagasy moa dia ny hoe ho tony sambatra sy mananjara nge ianao, ho lafitry ny aretina tsy hidiran-doza ary tsy ho azona tambo, dia ho mamitiny voly ianao a ary mangidy lavitry ny faty. Ho ravitapi ty an-dandy ianao a ka ho tsara fanahy sitrak'olona, tsy izany very havana ny faniritsika izany mihitsy e. Veloma pasteur, velomy pasteur Bokosy. Mino izay fa raha mbola isy pasteur eto a, ary raha mbola nisy pasteur teto a, dia itsika ngamba miara-mofikempitra hoe izy a no Bokosy indrindra. Sady ranjanana no tavy ny volony, tsy fantatra izay délégué ho avy eo a, na ho fonentana na tsy fantatsika fa ho hitantsika eo izy a amin'ny 1er janvier. Dia mirary soa anao pasteur a, ary manao velomanao madinidinika izahay. Ho anareo izay teto omany a, dia ingane ka rano fifaliana no ataonareo, tsy aniraka anareo hoe andana mivoaka hoe pastera koa manjara ho isan'ny voaka mantsiny. Tsy voaka izy fa izy any tsy hitomany, manasa ny mbola ary a hitondra mbavaka izao fotoana izao. Iara hitsangany isika hivavaka. Ray malalo, misaotra anao izahay ny amin'ny pastera Solofo sy Tati Landy izay nanaiky ny raha nyfanahinao ka niaina niaraka taminay tety sotro fitiavana nandritra izay 17 taona izay. Namony fanahinay, nampianatra sy nitoriny teninao taminay, nanoro anay ny lalana mankany aminao. Misaotra ny amin'ny hery nomenao azy ireo ka nanefany ny zarafanimpony tamin'ny zotompo mandrakariva tsy nitandrony asa sarana. Misaotra anao fa tanteraka taminay fiangonana ny hoe atao ahoana ny fahay raha tsy misy mampianatra. Tena namitanirakao izy ireo ray ka ny fanahinao
tao anatin'izy ireo no nampitany taminay ny mission tianao ataony dia ny amonjy fanahy anao ary anao mpianatra ny firenena rehetra mba homendrika mahampianatra ane izahay izay nampianarina sy nobeazina rehetra ka ho mpianatra tsy hanadino fa hiaina sy hitadidy ary ampiatra izay nampianarina rehetra amin'ny fiainanay hifonanay eto anatrehanao ray nataonay ka nampisento azy ireo mamindra fo aminay rehetra ny ranao soa no hanadioanay ary ny fanahinao hanasitrana izay fo maratra ireo izy mivady ray a monena ao ampony izy ireo atoroy azy ireo izay mbola mission tianao ampanaovina azy jereo ny ankohonany atreo tahakaizay efa nanatrehanao azy ireo a hatramin'izay vita ny missionny a dia to isotro fitiavana izay ny fandaminanao ray na tsy hifankahita tavy ety aza dia mahatoky fa iaona aminao izahay a ratr'izay dia amin'ny anaranao jesosy no anaovanay ny vavakay amen afaka mipetraka fiangonana sotra riavana any amin'ny maripitiavana sotra ny amin'ny fankasitrana miala tsiny indrindra taty lanty fa raha misy hoe fotoana tokony nandreny dia zao nefa tratra ny tsy fahasalamana tampoko iza tena tsy afaka nidina mihitsy zavatra roa ngamba no resany eto a mpamaranana riavana zavatra makasika ny hoavy ny sotro fitiavana donc sokafantsika amin'ny baibolintsika amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoapolo a asan'ny apôstôly toko faharoapolo zany a antsonny mpandinika hoe testament spirituel nataon'ny apôstôly paoly a tamin'ny fiangonana natao efesosy a zay nytoerany a nandritra ny telo taona testament spirituel ary io teniny paoly io no atotsainay mieritreritra ny ho aviny isotro fitiavana ry ava laza aminareo fa amin'izao taonako izao indrindrindrindra fa tamin'ny fiainako iray manontolo tsy mba parano iaka zany a fa mandinika tsara ny zavatra asan'ny apôstôly a toko faharoapolo a ny andininy fa sivy amby roapolo a sy ny fa telopolo sivy amby roapolo a sy ny fa telopolo amin'ny anaran'i jesosy fantatro fa rehefa lasa aho dia isy ambody masika hiditra eo aminareo izay tsy antra ny ondry ary avy aminareo a no hiposahan'ny olona sasany a mitory teny tsy marina hitaonany mpianatra anaraka azy fantatro fa rehefa lasa aho dia isy ambody masika hiditra eo aminareo a zay tsy antra ny ondry faly zay tamin'izay fito ambin'ny folo taona zay a faly zay ny ambola zay mety hoe anakambanany tompo amintsika amin'ny fotoana ho avy a rehetra dia ho aminareo sy ny ankonanareo ho aminareo sy ny taranakareo riavanao fa soavan'ny tompo amen misaotra ny mpitandrina isika dia izay ihany koa no entisika mamarana izao fanaovana veloma mandinidinika azy izao ry avana malalo amin'ny tompo misy rojy latsaka tamin'nisy rakitra manodidina teo a dia mba manantona zay tompony a nyity rojy ity sika marana izao fotoana izao Amen.
Jesosy, ery manie, ho anao izanako ty. Bitera manta zasy, ery manie, ho anao anao. Ho tanteraka aminareo anie, ny tsodrano tononona amin'ny anaran'ny tompontsika. Mitay anao ny tompo ka miaro anao. Mampamirapiratra ny tavany aminao ny tompo ka mamindra fo aminao. Manandratra ny tavany aminao ny tompo ka manome anao fiadanana. Amen. Petraka amin'ny fiangona, miara-mivavaka mangina isika rehavana. Ho an'ilay Andriamanitra velona, irery anie ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.